Tanatin'ny fandaharana météo indray manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Ny ilany andrefan'ny nosy no misy oram-baratra amin'izao fiandohan'ny herinandro izao. Mikisaka mahazo ny ety amin'ny faritra ny afovoan-tany izany ho amin'ny rahampitso talata ary mihitatra mahazo ny faritra atsinanana sy ny ety amin'ny atsimon'ny nosy ho amin'ny alarobia ho avy izao. Raha fintinina izany dia azo vahana ny oram-baratra amin'ity herinandro ity ka andao isika hiomana amin'ny fiatrehana izany. Ho amin'ny talata faha 15 ny volana novambra 2022 avy hatrany ny maraina dia hisy ny orana tandrifindrahona ho anareo mponina any amin'iny faritra Boeny sy Melaky ary Menabe iny. Andrahona na andrahona vitsy kosa ny androny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny tolakandron'ny talata izay ihany dia ho maina ny andro ny aty amin'ny faritr'i Diana aty, tahaka izay ihany koa ny morontsiraka atsinanana iray manontolo manomboka any Sava ary mipaka hatrany amin'ny faritr'i Vatovavy iny. Ny ankoatr'izay moa dia hanoram-baratra avokoa ary mety arahana havandra na tafiotra indraindray. Mahakasika ny maripana indray dia manevokevoka be eto Madagasikara. Ny ambany indrindra izao dia 15 degré celsius aty Antananarivo sy ny any amin'ny faritra Vakinankaratra. Ny morontsiraka atsinanana ho an'izay ambany indrindra izay dia 22 na 23 degré celsius ary ny morontsiraka andrefana kosa ny ambony indrindra dia mandina ny 30 hatramin'ny 37 degré celsius ny tolakandro no no tiana lazaina amin'izay ambony indrindra izay. Ho amin'ny alarobia faha 16 ny volana novambra 2022 indray dia andrahona na andrahona vitsy ny andro ny any amin'iny faritra Boeny sy Melaky mahazo an'i Menabe ary ny morontsiraky ny faritra Atsimo Andrefana sy Androy iny. Ny faritra rehetra ankoatr'izay araka izao hitantsika amin'ny sary izao dia sitraka oram-baratra avokoa ary mety ho arahana havandra sy tafiotra indraindray. Mahakasika ny maripana indray dia hanevokevoka be hatrany. Andao hojerentsika ary ny tarehimarika. Ny amin'ny tolakandro izao dia manodidina ny 27 na 28 degré celsius ny aty amin'ny faritra anatiny. Ny aminareo any amin'ny morontsiraka atsinanana iny dia 27 hatramin'ny 29 degré ary ny morontsiraka andrefana dia manodidina ny 30 hatramin'ny 37 degré celsius. Hamaranantsika ny mety ho toetry ny andro ary ny alakamisy faha 17 ny volana novambra 2022 dia andrahona na andrahona vitsy hatrany ny any amin'iny faritra Boeny sy Melaky mahazo an'i Menabe sy Atsimo Andrefana ary Androy iny. Ny faritra rehetra ankoatr'izay dia hisitraka oram-baratra avokoa ary mety ho arahana tafiotra na kotroka indraindray. Ny maripana indray dia tsy dia misy loatra ny fiovana misongadina fa mbola mafana be hatrany, 37 degré celsius no ambony indrindra any avaratra andrefan'i Madagasikara any. Dia izay izay tompoko lahy sy tompoko vavy ny météo antsika ho amin'ity alina ity. Manome fotoana anareo aho manaraka indray. Veloma tompoko.